zavatra ataonay zany a dia resaka fanampiana ny an'ny fotony zany hoe ny zavatra ataonay dia miainga avy any fotony foana hoe inona ny filan'ny an'ny fotony a dia mitady fiaramiasa amireo zay olona afaka manampy anay zay midikan'le cher madame moa zany dia hoe sehatry ifampizarana ny atrikasa eto madagasikara amin'izao fotoana izay zao a dia mivelatra bebe kokoa amin'ny resaka education na hoe fampianarana fa manana eritreritro izay anao zavatra bebe kokoa amin'ny lafiny environnemental sy ekonomika amin'ny erotoana fa sitrapon'andriamanitra anisan'ny orinasa nanampy anay nanatanteraka nyity fizarana fitaovam-pianarany ity izany hoe ny fikambanana cher madame ara-niasa tamin'ny fokontany a Antananarivo Akatovato no nanome anay zany ny fokontany nanome anay anlisitra ankizy 200 manana salatoana efatra ka hatramin'ny 5 taona ireo ankizy ireo moa zany dia marihana fa ankizy sahirana eto amin'ilay fokontany izahay fikambanana avy eo a no niantso malalatanana anampy anay a amin'ny fitaovam-pianarana namalanay tamin'izany stara tamin'ny alalan'ny kit scolaire izany hoe kitapo a stylo a trousse a règle crayon a gomme a de kahie dia nanome jus koa izy ho an'ny ankizy dia ny stylo complet a dia règle dia trousse a dia crayon gomme satria efa niara-niasa izay a tamin'ny fokontany ary anisan'ny hoe tanora teto koa izay ny lehibe ary fantatray ilay olana misy eto amin'ilay fokontany dia zahanay a miaraka amin'ny tompony andraikitra ny fotony izany hoe ny lehibe fokontany a no mitady vaaolana mikasika an'izay mba tomitsangana mitovy ihany ohatra ity stara ihany manohana anay izany hoe fitaovam-pianarana dia amin'ny desambra izay a anao fizarana indray mbola hetsika sosialy ihany loha ny amin'ity taona ity a resaka fanampiana don ppn kilalao a ho an'ny ankizy moa izany dia kilalao sy vatomamy dia ho an'ny olondehibe a izany hoe le efa matratry ny enimpolo taona miakatra ppn sy akanjo le anaranao dia le andraikitra Antandriambelo a izany filohan'ny fikambanana cher madame.